Eu amin'izay sehatry ny baolina kitra izay ihany fa ho an'ny fiadinan'ny tompon-daka indray kosa dia samy nivoaka ho mpandresy avokoa ny ekipan'ny Fosa Junior Elite Boeny sy ny SAD Mahanalamanga nandritra ny andro fahenina ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara taranja baolina kitra sokajy divisionna voalohany nasionaly na ny THB Ligue des Champions fandresena izay mametraka nyreto ekipa roa reto eo amin'ny laharana roa voalohan'ny vonjimaika mialohan'ny andro fafito farany izay hamaritra ny tompon-daka iendrika famaranana araka izany ny fionana eo amin'nyreto ekipa roa reto dia ny Elite ny Fosa Junior Elite Boeny sy ny SAD Mahanga izany. Iendrika famaranana ihany koa nilalaon'ny Fosa Junior Elite Boeny sy ny SAD Mahanalamanga etsy amin'ny kianja Mahamasina ny alahady sivy jiona izao raha tsy misy ny fiovana amin'ny fotoana farany mandritra ny andro fafito farany fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara taranja baolina kitra na ny THB Ligue des Champions sokajy divisionna voalohany nasionaly. Taorin'ny andro fahenina nataony alarobisy ny alakamisy teo tokoa mantsy dia ireto ekipa roa ireto no mitana ny larana roa voalohany amin'ity fifaninanana ity. Tany Majanga aloha ny andro ny alarobia dia resiny ekipan'ny Fosa Junior Elite Boeny tamin'ny saroa noraina ekipan'ny Knapsa Sporitas. Vao nanomboka roa minitra ny lalao dia nanokatra nisa ho an'ny tompon-daka ny Boeny isatatra. Naraka izay dia nahazo penalty indray ny Fosa Junior Elite teo amin'ny minitra fahatelopolo rehefa nahita ny mpitsara fa nanao fahadisoana tamin'ny donga ny vodilaran'ny Knapsa Sport. A penalty izay tafiditry Badjo kapteny Somatsara. Tamin'ny fizaram-potoana faharoa dia niezaka nanamafy ny fanafihana ny ekipan'ny Knapsa Sport. Minitra fahaempolo nanena ny elanelana izy ho an'ny tompon-dakan'i Tasy Ilalaina. Toraka izany ihany koa tany fianaratsoa dia resy ny zanakala FC Matsiatra ambony tamin'ny saroa noraina ekipan'ny SG Tomadahy Itasy. Ny andro ny alakamisy indray dia tamin'ny isatokana iray noohatra no nivoahan'ny ekipan'ny FCA Ilakaka Iorombe ho mpandresina ny laona ny ekipan'ny 3FB Tuliara va ny Ahatsimo Andrevana ary farany dia tamin'ny isatokana io ihany koa no nadresen'ny SAD Mahanga ekipan'ny Jesaya Bongolava tany Tsiroro Mandidy. Efa tany amin'ny minitra fahaenina amin'ny valopolo moa no nampidiran'ny aro baolina tokana ny batan'ny SAD Mahanga fandresena io. Raha tokany izany nahady sahala ity lalao tany Tsiroro Mandidy ity dia tompon-dakany alohan'ny fotoana ny Fosa Junior Elite. Ady sahala monja araka izany dia efa ampy ho an'ity ekipa tompon-dakan'i Boeny ity hibatana ny amboara amin'io andro fafito farany io. Tsy maintsy mandresy kosa ny SAD Mahanga teo tompon-daka. Tahaka izao ny filaharana taorian'ny andro fahenina iny. Mitana ny larana voalohany vonjimaika ny ekipan'ny Fosa Junior Elite Boeny manana isa 4 raha ny SAD Mahanalamanga manana isa 20 fahatelo ny zanakala FC Matsiatra Ambony manana isa 10 fahaefatra ny Knapsa Sporitas manana isa 8 fahadimy 3FB Tuliara manana isa 9 fahaenina ny FCA Ilakaka Iorombe manana isa 9 fahafito ny SG Tomadahy Itasy manana isa 4 ary fahavalo Jesaya Bongolava manana isa 3.